Ary anatina fitezaina moa zany, zay moa no anjara asany haino aman-jery sahala amin'itony ihany koa, raha ohatra ka hoe azontsika fintinina kely ihany koa mba ahafahantsika mitondra hoe tena solution marina ve ty hoentin'ny RCR ity fa tsy fitedava seza araka ny ambarany fa tsy ilainy ao anatin'izany rehetra rehetra izany. Iny resaka décentralisation ianao teo. Be dia be no voa décentralisation. Fa verenantsika ilay toe-tsaina teo. Gouverneur firy no manao scandale manerana Madagascar? Chef district firy na préfet firy no manao scandale manerana Madagascar? Misy matériel omen'ny ministera central alefa any amin'ny faritra, dia ny any amin'ny faritra no miteny hoe déclareo 10 fotsiny no namidy aty aminay fa izay efa misy aty aminay ny sasany a. Zany hoe ny any amin'ny faritra ihany no mangalatra an'le vola tonga any. Zany hoe raha hanao décentralisation tsika zany dia manome vahana an'ireo olona any amin'ny base raha tsy mipetraka système de contrôle. Satria ny any amin'ny base dia mangalatra daholo ihany koa fa tsy hiteny tsika hoe ny eto Antananarivo irery no mangalatra. Miteny tsika ohatra hoe andefaso caméra 100 ny any Toliary. Dia ny any Toliary miteny hoe voarainay io nefa le zavatra le vola fotsiny no mivoaka ny kitam-bolam-panjakana fa tsy misy akory io. Alefa any amin'ny hôpitaly ohatra ny entana anankiray any amin'ny province dia miteny le dokotera hoe le namiterinareo tamin'ny herintaonany mbola nampirimiko tsara ato fa déclaré hoe le nampirimiko tato zany no vidiana dia an'le dokotera ny vola. Zany hoe mangalatra daholo ny olona rehetra any amin'ny base Gasikara. Ka iny zay le système de contrôle zay raha ohatra ka Zay le décentralisation ny RCR. Tsy hitovy amin'le décentralisation voiziny antoko politika hoe ome fahefana ny any amin'ny faritra. Misy fahefana fa mangalatra ka. Fa ndao aloha tsika miatraka parlemanta ifehan'ny exécutif any amin'ny faritra. Alohan'ny anaovana décentralisation ato amin'ny exécutif zany dia manao décentralisation tsika ato amin'ny parlemanta. Zay nahatonga ny nametraka parlement communal, parlement régional, satria reo olona rehetra tahaka ny gouverneur ohatra dia tsy misy masa azy any amin'ny faritra. Zay tiany amoahana ny vola io dia avoakany io. Nefa tokony misy manara-maso azy eo amin'ny commune sy eo amin'ny district. Zay décentralisation zay tsy itovizana. Ny décentralisation zany tsy mono tahaka ny voizim-poana politika hoe ndao zaraina ny fahefana dia zaraina ny vola dia zay ve dia tsy mba misy olona manam-pahaizana. Eny tompoko. Misy manam-pahaizana any. Ireo manam-pahaizana ireo no mangalatra amintsika amin'ny teny izao.